MPS Radio manolotra ho anao. Mizaka ny tsy eran'ny aina. Fizarana voalohany. Tantara mitohy, nosoratan'i Tapa-porohana. Ireto avy no amin'ny aina ny tantara, Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Nzaka Randria. Miaraka amin'i Sofaniry ary Saholy. Nandrindra ny lafiny teknika, Iarinaivo. Mpanatontosa, Tapa-porohana. Andro faharoa. Zaoo! Tena mety be mihitsy ilay akanjo a! Izany io aho efa niteny fa tsy mifankaiza izany ny habeanareo Cynthia zanako e! Tena mitovy tsara mihitsy. Dia tena Cynthia mihitsy ndry ao anatin'ilay akanjo a! Misaotra ry nenitoa a! Tena tsara mihitsy ity robe mainty ity. Za koa moa ve dia hanome zavatra ratsy ho an-dry e! Rehefa aty amin'ny nenitoa dia tsara karakara tsara. Ao miomàna ndry dia ndao any amin'ny efitra misy ny fahoriana fa misy mpamangy ireny miditra vavahady ireny. Miomàna ahoana indray moa e? Tsy efa mety izao? Mila ndry tena mifindrofindro tsara aho. Reto avy ireto mantsy izao mpiara-miasa amin'i dadatoa Théo. Dikan'izany an, manam-bola be ireo. Angaha moa izaho mila manao mampalahelo izany e? Tsy efa mampalahelo azy aho. Reniko anie io maty io e! Ka izay mihitsy ilay manimba zavatra izay. Tsy mety mihitsy ireny omaly ireny. Mila manenjika versement tsika anio fa tsy arinao atao ilay omaly teo iny an. Anio ny sisa ny teny eto Ambohitra ny razana fa rahampitso efa ho alevina e. Iza intsony ny hamangy eo aorianan'izany? Eh! Fony mbola velona i Neny no efa nararaotin'i Nenitoa Maria sy fetsifetseny. Izao efa maty afo mbola atao ny fitadiavam-bola ny fatiny. Eh! Mila mihetsika hoa ndry an! Tany amin'ny hopitaly aho tsy nila ny ranomason-dry io nilatsaka na dia goutte kely akory ary. Fa izao tena ilaina mihitsy izany. Amin'izao mbola mikarakara valopy eo an-tokotany izao ry zareo dia mandehana mody mifokofoko mitomany mandalo eo. Mandehana! C'est vrai izany izy. Indrisy mantsy ry Neny. Rehefa nanomboka tany amin'ny hopitaly ny fatin'ny famindrotan'i Nenitoa tamin'ny fianakaviana. Tsy nanaiky mihitsy dadatoa teo nitondra an'i Nenitoa ny razana taty satria Nenitoa tsy mba hita nikarakara an'i Neny fony izy mbola velona teny amin'ny hopitaly. Dadatoa Théo kosa nifanohitra amin'izany satria izy nisahana nividy manontolo ireo fanafodiny Neny. Dry, ary fa maninona no miverina sahady e? Ka toa manaikitra anie ity kiraro nomenao hanaovako ity ry Nenitoa e! Hezia! Miaritra kely fotsiny akia ry volana a! Anio sy rahampitso anie sisa e! Eny ary e! Izao mihitsy akia ry volana a! Mipitrapitra mampalahelo tsara ndry amin'izao. Ary mandehana somary miverina kely mandeha eny aloha e! Dia avy eo midira indray mamonjy ny toeran-dry ao amin'ny efitrano misy ny razanao. Eny ry nenitoa a! Voaray. Fa nanomboka oviana indray moa ianao ity ry volana no mametrapetraka? Re! Ary maninona no manjombona endrika be ohatran'io e? Za ange tsy hibedy anao fa mangataka fanazavana fotsiny e! Za mantsy niala teny amin'ny terrain mihitsy aho tamin'ny sabotsy tontolo. Marary ny reniko ry Setra fa azafady an! An? Hay ve izany kosa e? Tsy maninona ka. Dia efa mba nanao ahoana anefa izao ny fahasalamana? Efa salama tsara? Eh, maty izy. Ah, um, ah, Nalefina omaly. Misy an'izany ve? Izaho ange nandalo tany aminareo foana ary fa trano mihidy no hitako tany e. Eny ry Setra, tsy natao tao an-trano ny fatin'i Neny. Eny e, mahereza ny volana. Mahaiza mionona fa izay no anjarany e. Mangidy amiko izao mahazo azy izao ry Setra. Indraindray tena mila ho kivy mihitsy aho mandinika ny fiainako. Aza kivy izany akia e. Tsy maintsy miatrika. Ny lalana tsy maintsy lalovan'ny zanak'olombelona ny fahafatesana. Aza manary-toky izany ry Volana. Tsy hanjombona lava tahaka an'izao akory ny andronao fa mbola hisavy io rahona mitatao aminao io ary tsy maintsy hiposaka ilay masoandro vaovao ao aoriana ao. Mety mbola ho tonga tokoa ve ilay maraina vaovao e? Mety mbola misy antenaiko ihany eo amin'ny fiainako. Asa aloha fa raha ny omaliko no mamaritra ny hoaviko dia tsy hisy izany. Volana a! Aza miteny an'izany hoa ianao. Tsy maintsy mbola ho avy ny maraina vaovao. Volana a! Miala tsiny aminao aho fa tsy afaka nanatrika akory tamin'ny fahafatesan-dreninao. Mahatsiaro tsy nahavita adidy aho nanoloana anao ka. Mitebiteby toy ny olon-dratsy aho. Niriko mihitsy mba hiatoraka teo an-tratranao toy izao tamin'ny fahoriana nanjo ahy. Nantenaiko ny handre ny tambitambanao sy ny teny feno fitiavana afamoakan'ireo morotrao ireo. Saingy atao ahoana moa fa ianao aza tsy nahafantatra n'inon'inona raha tsy efa voaleviny Neny. Tsy misy tianao izany ry Setra. Ny aretina tampoka namely an'i Neny ka nitarika azy tany amin'ny fahafatesana ny tompon'ny hadisoana fa tsy ianao velively akory. Na izany aza ry Volana, tsy mety mionona mihitsy ny saiko hoe renin'ilay olon-tiako no maty dia tsy nanatrika aho, tsy nankahery, tsy nitsapa alahelo ary indrindra tsy nandevina azy. Efa fantatro mihitsy fa tsy maintsy izany no tena lokon'ny vavanao ka. Satria haiko tsara ny fifandraisanareo sy Neny izay mihoatra lavitra noho ny mpianaka aza. Nefa raha afako ny fahafatesana tonga tsy mampilaza. Tena tampoka loatra mihitsy e. Raha tsy ireo zanany naterany no nilaza tamiko ny fahafatesany dia angamba tsy nino aho an. Hum, ok izay ry Setra. Toa ianao indray ity nitambesaram-pahoriana be noho izaho. Eny e. Raha toa ny aty marary ny afero ry volana, ny varavarana nivoaham-pahoriana no tao aminareo fa ny fahoriana kosa iarahantsika mizaka. Ka na izany aza ko. Hum, aoka mihitsy izany resaka izany ka. Teny feno fitiavana be izao nandrazaoko avoakan'ireo molotrao manify ireo. Hay ve manify ny molotra e? Izay e. Eny hoa. Volana, tiako ianao. Izaho koa tena tia anao ry Setra a. Avy nanatitra an! Hitako tena malaina ny hisaraka mihitsy nareo teo. Ah, dia ahoana lesy Ratony a? Mandrosoa aloha ato anaty fiara e. Ie, dia ahoana letsy? Tsy maintsy aterina tongotra ny anay ny ankizy fa tsy mba manana quat-quatre hoentina ohatran'itony anareo itony izay e. Angaha itony izao ilaina intsony e? Fa ahoana ary ity? Ka ny essence ary ity izao tsy misy fa ilaharana be ohatry ny inona ko. Tsy maintsy handeha tongotra toa anareo ihany koa izany izay atsy aoriana atsy. Fa hono tokoa ah! Inona no mahatonga an'io e? Angaha letsy tsika vahoaka mahalala an'izay tena nahatonga an'izany ah! Ny anjarantsika dia miaina amin'ny zava-misy fotsiny dia zay. Tsy misy ny essence dia mandeha tongotra zany. Tapaka ny jiro dia mitakizina zany e! Ie, izay aloha e. Afaky ny haninona ihany koa moa e. Fa averintsika aloha ny resaka e. Averina ahoa izany? Le sipa nateran'lah teo iny izao deba be ngamba e. Eh, dia mifanohitra amin'izany lazain'lah izany letsy ry Tony a. An? Sipa mahantra ve? K'inona letsy ny iarahan'lah aminy a? Fitiavana k'inona moa e? Tsy le ty koa izany. Ahoana koa ary izany fanontaniana kidaladala an'le ty izany e? Humm. Dia efa mahantra ve letsy ialahy dia mbola mahantra ihany koa sipa iarahana? Rehefa tsy afaka ihany ny tena dia mba sipa afaka iarahana e! Te ho voalatsa? Fa voalatsa ahoana moa? Tsy izany ara no tena mahazo tombontsoa kokoa? Fa angaha ity tombontsoa no iarahana amin'ny vehivavy amin'lah? Fa inona indray? Aa! Taraiky amin'izany nareo f'efa zany indray zao a! Rehefa samy mahazo ny tombotsoany dia zay! Ny nataoko atao raha te hiala ao amin'io fahantrana mangitsokitsoka io elah e! Tsika sy elah zao mitovy ihany. Samy bandy sahirana ny niaingàna fa za nanambady zanaka deba dia zao e! Aty anaty quatre quatre! Humm! Ny lahy kosa aloha tena tsy vitako a! Fa ahoana? Hum! Mba marina letsy raha mahavita miaraka amin'ny sipa ohatran'iny ankizy lahy iny. I Katy ve? Maninona Katy? Tssy, le izy manao kalaresy klo iny ve e? Ssy, angaha letsy mijery an'izay kilemany any na ohatran'ny sahona aza fa le tombotsoa a! Le harena! Reny na mikapila kapaza manidina amin'ny avion foana mandeha any ivelany a! La Réunion, France, Italie, Allemagne, Chine, mitsangatsangana e! Manao vacances! Fa le sipa tomady sy manja kely an'lah teo reny etsy la réunion kely reny no hitany de zay. Humm, tena tsy mitovy letsy tsika ka. Zany vady zany ange letsy mandrakizay ry Tony e. Iny ve tsy henjana be na ny mahita an'iny ohatran'ny sahona iny ao an-tranony isaky ny maraina aza? Atoandro, hariva. Ny alina moa izany tsy lazaina intsony fa mety hanonofy ratsy a! Eny e, henjana ihany aloha amin'ny voalohany e, fa shh! Amboarina letsy ny saina a! Tsy mieritreritra zavatra betsaka fotsiny fa dia ny vola ben'ny ray aman-dreniny sy ny bebeny no atao ao an-doha. Fa hono aly ity a! Inona moa izany no tsy hitsaboana azy iny nefa ny vola misy e? Sady toa tsy miteny izy fa mihomehy sy mitsikitsiky fotsiny ny ataony e! Dia be rarakivy be, kay le izy tsy ny voamasony amin'izany mivotirika. Ah! Ary toa reto ry ity ry zareo e! F'angaha. Ee, izy mihitsy ireny. Nandeha niotra tao amin'ny mpanotra tao izy e! Dia ny reniny nitondra azy tao fa za niandry tato anaty fiarako. Humm, ka hidina hilahatra amin'ireny eny an-dalana aza ve le tsy manahirana. Fa aleo le tsy handeha fa mety efa hiditra eto akaikin'ilay eto amin'ny devant eto mihitsy izao izy iny a! Ok, zay ary e! Za ihany koa mantsy hidina hanampy ny reniny hampiditra azy ato anaty fiara. Ah, ty ny an'lah dia mba ataon'lah lasopy ihany e. Misaotra letsy e! Misaotra Ratony e! Avy aiza ndry? Avy. Amoron-dainga? Rehefa mipetraka aty amiko aho dia mila milaza hoe ho aiza na ho aiza rehefa mivoaka ny trano. Fa tsy hoe sortie libre dia entrée baranahana akory ny ato. Mazava? Eny ry nenitoa, voaray. Dia izao koa an. Manomboka rahampitso ndry dia tokony efa mahita asa fa tsy mikarenjeraky ny tampon-tanety akory ny atao raharaha. Ahoana ary nenitoa no ahitako asa rahampitso sahady? Fa nahoana ndry no tsy hahita e? Mbola tsy mitady akory dia efa izany no atao ao an-tsaina? Sarotra anie ny mitady asa amin'izao ry nenitoa e! Humm, tsy te hahalala fa ataovy izay fomba ahitana e! Na asa an-trano ary ataovy rehefa misy vola. Tsisy renin-dry anie akory mipetraka ato an-trano ato ka isan'andro izao ndry dia ho tororan-kanina fotsiny ato e! Andray. Inona koa izao no mampitomany amin'izany resaka izany? Ty tena zazavavy marivo ranomaso mihitsy ka. Efa izany lazaiko izany ny marina ka tsakotsakoy tsara izay teniko izay an. Izay fa mila an-dry miasa aho. Aleo fa hitady ary nenitoa hanao izay fomba rehetra ahitana asa. Izany ahay no mba teny andrasako avy amin-dry. Fa tsy ny ranomaso na vozona sahala amin'ny neniny eo. Ao fa hiezaka ahy e. Hum. Ary aiza daholo ilay fitafiana nanaovan-dry tamin'ny fahoriana ireny? Le robe maintin'i Cynthia dia le kiraro mainty ireny koa. Ao an-trano ao. Hum, dia ndana sasao dia koseho tsara ataovy madio dia avereno aty amiko. Hum, fa angaha moa ireny tsy efa nomenareo ahy? Iza niteny an'izany? Nenitoako. Tsy misy omena an-dry izany ireny fa nanalana henatra an-dry tamin'izay tonga namangy teo fotsiny e. Raha ireny fitafian-dry ireny mantsy no nanaovan-dry dia afa-baraka tato angamba izay mianakavy. Eny e. Tsy maninona akory raha izany ka. Tsy maninona fa ho sasako tsara dia averiko. Humm, izay mihitsy. Dia ataovy madio tsara dia pasoa izay vao omena ahy an. Ary andeha ho aiza ndry iny e? Mbola miresaka amin-dry ny ahy e? Ka saika tonga dia andeha hanasa an'ilay robe sy kiraro aho. Hay ve e! Fa hono aho aloha? Ahoana izay ry nenitoa? Nisy namangy an-dry nga tany? Ie, namako. Hay, tsara kosa izany. Meo aty ary izay valopy azo rehetra tamin'ny famangiana fa aza tazomina any e. Mbs Radio nanolotra ho anao. Mizaka ny tsy eran'ny aina. Tantara mitohy, nosoratan'i Tapa-porohana. Ireto avy no nanome aina ny tantara. Christophe Rabearimanana, Tapa-porohana, Zaka Randria. Niaraka tamin'i Sofaniry ary Saoly. Nandrindra ny lafiny teknika, i Harinaivo. Nanatontosa, Tapa-porohana. Mbola hitohy.